Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ampiasao ilay grady efa anao olon'i Kristy. Ho feno fahasoavana sy hery ianao ary ho hita taratra amin'ny asanao izany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahenina andininy fahavalo, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary Stefana feno fahasoavana sy hery dia nanao fahagagana sy famantarana lehibe teo amin'ny vahoaka. Hihatra aminao ny tso-drano fa hiaro, hamindra fo, hampiadana anao ny Tompo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Nomery toko fahenina, andininy faha-24 ka hatramin'ny faha-26, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Hitahy anao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana. Maneke ho fitaovana mahomby ao amin'ny fanjakany. Mivavaka isika. Ray ô, ekeko ireo teny fikasana nomenao ahy ary vonona aho hiaina sy hampiasa izany amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!